Falitafana amintsika rehetra indray amin'ny alalan'ity fandarana kolotsara ity ary manasanao iaraka aminay hatramin'ny farany. Ifampizara asatanana indray tsika ato anatin'ny fandarana, asatanana vita malagasy mazava ho azy. Dia ho fantarina vetrany ary ato anatin'ny portrait hoe iza ny vahiny tsika manao an'izay asatanana izay ary inona ihany koa ilay ataony. Miarabantsika rehetra mpanaraka ny kolotsara dia miarabanareo ekipa ny kolotsara ihany koa. Ny anarako izany dia vonona izay miasa atao hoe ivonina Madagascar. Crochet izay no ataon'ny vahintsika. Ivonina Madagascar dia orinasa kely manao resaka crochet asatanana momba amin'ny poketra. Poketra vita amin'ny cordon. Cordon matière importée izy fa noezahana rafitra tanana miaraka amin'ny hoditra vita eto an-toerana izy izany. Sady talenta no ny anarana ny fanaovana ity asatanana ity ho azy ireo. Ny vonina Madagascar moa izany dia efa fanirinay fahatry ny elabe izany ilay izy mba hoe hanana ho an'ny tenanay manokana, ho hanana ny marikany manokana indrindra izany. Dia nandeha izany ny hevitra izany hoe ilay asatanana izany efa tianay efa hatramin'ny elabe ilay izy fa ny eritreritra sy nanatanteraka amin'izay izany izay hoe andaontsika hanao asatanana ho amin'ny tenantsika manokana. Dia tanteraka moa ilay izy izany dia efa manomboka kely ary fa manantena mba Faniriana tanteraka ny fisanganan'ny vonina Madagascar satria efa tao anatin'ny fanaovana asatanana ihany izy ireo fa ity vao azy manokana. Rofia netombohanay aloha tamin'ny voaloha dia izay vao nanitatra hoe aleo atao matière lavable ilay izy dia amin'izay mba afaka sasana foana mba tsy hiova. Miara-miasa izy mivady reto amin'ny fanaovana ireto poketra raitra dia raitra ireto. Za vonona ny anarako dia mivadiko ity dia natambatra anay izany izy hoe ivonina mba hanome an'ilay hoe ivonina izany izay tena ivonina hanome an'izay tsara rehetra ho anareo no ataonay amin'ilay resaka asatanana. Araka izao hitanareo izao dia poketra-mbehivavy no tena ataon'izy ireo ary ny fahitan'ny olona ny asa vita no nampiroborobo ny asa natao. Poketra mihitsy ny etombohany aloha izany dia nanaonao ny atao trano dia hitanay hoe za moa izany ny asa taloha dia nanao an'ny ekisy tany ampiasana koa dia hitanay hoe liana izany ilay olona satria mikomandy ilay olona mikomandy dia nitsiry amin'izay ny hevitra hoe andeha ho atao ilay izy dia ho atao marika antsika manokana amin'izay dia nanomboka teo izany ilay izy nitsiry dia toy izany ilay izy dia tonga dia natao poketra efa hatramin'ny voalohany mihitsy ilay nataonay. Ny akora fototra ampiasain'ny ivonina Madagascar no anisany mampiavaka azy dia ny cordon izany, mampiady azy amin'ny hoditra ihany koa izy ireo. Satria nanao rofia izany izay taloha dia nanao ho an'ny tenako mihitsy aloha izany dia rehefa ela dia ohatra hoe miloko ilay izy indrindra ilay en couleur dia teo izany mitsiry ny hevitra hoe andao hitady matière hafa izany tsika mba hitazotazona ohatr'izao foana. Ny asa tanana izany araka ny maha asa tanana anazy dia hitena tsefatsefany eny ny ezahana mahatsara anazy kokoa izany hiteny dia mampatsara anazy kokoa dia mahita hevitra eny tenatenanay foana dia tia hitanay ty matière cordon ty fa ilay izy mbola farana aloha hatreto dia nataonay cordon izany izy mba ho afaka sasana.
tsy vitany hoe azo sasana afano ilay akora sy ny fahaiza-manao dia mivoaka mihaja ho azy tahaka izao ireto poketra ireto ary izay no anisany ankafizany mpanjifa azy. Ilay izy aloha mahafinaritra be satria faly be anao mahaino an'ilay retourn'ilay client zany avy eo hoe tsara ilay izy miavaka dia miezaka foana izay manao an'izay ampatsara an'ilay izy dia tena fifaliana be ho anay koa maheno an'izay sy mahita hoe liana maro ny liana amin'ilay asa tanana zany. Eritaonany foronana izay nivonina Madagascar mbola vao manomboka raha eo amin'ny TS'ART ity miavaka kosa nefa raha ny zava-bitany. Eritreritra moa zany dia mba maniry mba hiroborobony indrindra mba maniry hivelatra ao amin'ny fiaraha-miasa indrindra ho antsika ny ivelany fa miezaka aloha zany izay hatreto mba hanaparitaka ny asa tananay eto an-toerana fa miezaka ihany koa amin'izay zavatra reniteneniko izay. Ankoatran'izay koa dia miezaka koa zany izay mba hanitatra na amin'ny toeram-pivarotana maro mba hanana ho an'ny tenanay koa hoe misy sur place mihitsy ilay hivarotanay anazy. Azo volavolaina homena endrika arak'izay tiana ny crochet izany hoe azo mena endrika isan-karazany zany ireo poketra izay vokarin'izy ireo amin'ny ivonina Madagascar. Eo no miasa ny traikefa sy ny fahaiza-mamorona. Andeha hoasy isika masy kely ary ny fananganana n'izay poketra vita amin'ny crochet izay ato anatin'ny arakasa. Ohatra hoe zao natotosa poketra iray izay ohatra hoe ity zao no atao izay moa zany izay mivady miara-miasa fa eto zany aneho anareo fotsiny ny dingana rahanay raha anao poketra iray tahaka ity zany izay dia miainga amin'ny refy aloha ilay izy ohatra hoe firy sur firy dia ity zany ny andrefesana azy voaloha ohatra hoe ataoko bandolière kelikely ilay izy dia miainga manao jerena aloha zany izay vy crochet compatible amin'ilay izy neny moa zany dia ity cordon ity misy qualité ihany koa ilay izy fahaizana mba amin'ilay qualité tsara. Na ohatra ny ahoana modèle atao zany dia tsy maintsy ohatr'izao foana ny fiatombohany tsy maintsy manao chaînette ohatr'izao foana zany na anao bandolière ianao na anao an'ilay baoline teo ianao dia izao foana ny fiatombohany. Ny resaka modèle moa zany dia manana ny modèle nay manokana zany zay fa misy ihany koa ireo miainga amin'ny avy amin'ny client izy no miteny hoe atao ohatr'izao ilay izy dia zay raha teo moa afaka manao izay modèle tian'ny client rehetra dia fa modèle nay manokana koa efa maromaro kely ihany izy zao dia miezaka ihany koa zay mitady izay modèle mba ho modèle unique hatrany zany. Jerena zany ilay qualitéany misy mantsy izy ity somary malefaka rehefa misy malefaka dia misy ihany koa nefa izy mafimafy dia zana zany izy ao amin'ilay tsara ilay mafimafy izy ny tsara zao ho annay manokana aloha satria iny izy mitazona ny atsarany sy mampivoaka an'ilay izy mba ho mafy tsara hatrany foana. Ho an'ny crochet zany dia misy karazana point maromaro izy raha ho an'ny rofia izy zao fa misy nefa ho amin'ny rofia zany tsy mivoaka ho amin'ny pelote ohatran'izao fa nenay koa nefa ohatra miainga avy any anaty zany ilay izy dia misy ara-point tsy fantatra akory ny anarany zany fa dia hita hoe mivoaka ilay izy dia atao dia tohizana. Araka ny maha hoe izay mivady aloha zany miara-miasa hatreto dia raha ohatra hoe manenjika commande izay mifanampy eo dia za manangana plaque manao an'ilay izy
plaque satria mantsy misy le izy a plaque atambatambatra dia za manao an'iny a dia izy zany manao finition aloha zany dia izy hatreto ny tena manao azy a satria izy efa mafy an'le izy ho mafy tsara sy tsara kalitao. Misy mampiavaka kely anay zany a satria ny crochet zany dia efa be dia be manao azy toy zao a raha asehoko anareo ohatra zao dia ny anay zany tia mijanona ohatra zao foana izy a na misy entana na tsisy entana ao anatiny dia iny zany no nitadiavana hevitra mba zay hampatsara anazy a mba tsy ilay milepalepaka be reny fa mafy hijanona ohatra zao foana ny formany hitazona le forme ohatran'izao foana izy zany dia iny zany no ezahanay mba nampiavaka kely anay. Araka ny mahasatanana anazy moa zany dia mitaky fotoana izy, mitaky fotoana elaela kely arakaraka ny zavatra ao atsanganao raha kelikely izy dia oui possible mahavita ihany indray andro fa mitaky finiavana indrindra fitiavana zany dia misy fotoana ary zay rehefa manao commande maromaro miaro toro mihitsy izay manao anazy ity dia io indrindra mba tiako ampitaina amintsika client ho amintsika liana amin'ilay izy misy asa mafy kely ao anatin'le izy fa tsy maninona nefa zany satria fitiavana le izy miainga aby fitiavanao le izy dia miezaka koa zay meny tsara indrindra ho anareo fa tiana ho fantatrareo hoe misy asa mafy kely ao anatin'le izy. Zao ny crochet ampiasaiko numéro 2,5 satria ity 2,5 mm ihany koa dia arakaraky ny matière ampiasainao zany misy karazany ihany koa le izy ngeza ohatra zao fa toy zay izy natokana ho an'ny trafilo angambany fa ny anay aloha hatreto cordon dia eo manodidina 2,5 à 3,5 eo zany tena ampiasainay fa maro karazana mihitsy izy rehetra ohatr'izao. Ity moa zany tohizana foana araka le niteneniko teo raha tia hamoaka ny ity ianao dia tohizana lava foana izy fa tsy ary vitantsika eto le izy fa rehefa vita zany zay dia miditra amin'ny finition amin'izay tsika dia ny finition ezahana atao tsara foana miaraka amin'ny accessoire zany efa ataonao vonona eo misy anao fermoire dia anao dia ny chaîne ezahana ao amin'ilay kalitao tsara koa zany tony ny anay koa mba ampivoaka an'ilay izy hihaja tsara dia natao même couleur doré daholo. Ny loko moa dia misy maro azo isafidianana mety tsy verina indroa koa nefa miankina amin'ny fisiny sy ny fahatongavan'ilay akora amin'izy hoe afarana izay na dia hoe afarana aza nefa ny fitaovana sasany dia ny soni mahavita malagasy ny vokatra fikarin'ny vonona Madagascar dia mipetraka hatrany jerenareo nge reto satrinany reto fa tena hoe mamoaka zavatra tsara izy ireo ndao resahana ato anatin'ny tafakanto. Tonga tanatin'ny tafakanto tokoa isika resaresaka an'ireo zavatra mahafatifaty be ireto asatanan'zareo ato amin'ny ivonona Madagascar miaraka amin'ny madame Vonona hatrany ndao ary fa tsy ampiandrilanareo intsony fa za ihany koa efa dondona ny amin'ny anehoako anareo anehoanay anareo anireto poketra ireto ty ohatra ny voalohany madame Vonona. Ity zao dia anisan'ireo poketra ataonay ato baoline ity couleur ity dia tena tianareo client be mihitsiny dia ezahanay atao arak'izay mahatsara azy. Ity zao sady misy an'ilay hoditromby izy no misy an'ilay cordon dia nezahana natao mafy kalitao zany izy nezahanay zany zay hampatsara anazy rehetra ny fermeture koa nezahana atao amin'ilay tsara kalitao tahaka izao dia ny ao anatiny doublure afaka asiana entana tsara mety amin'ny événement rehetra mantsiny izy Efa isika kitra tsy rehefa nanodidina ao anatiny. Ohatr'izao zany ny ao anatiny. Dia atona entana tsara maromaro tsara izy raha ho antsika
tian'le somary forme ohatran'izao fa maro ihany mantsy forme ataonay ihany koa fa ity zao aloha ny anisany dia izy ity trasy tazomiko kely indray aloha mba hijerevako azy tsara ohatr'izao le miloko aloha azoko be mahatonga lan'ireo tena tia be an'ity satria tena mihaja sady passe-partout be mihitsy le loko dia tena mety be fa mety koa raha ohatrany hoe ozy le olona hoe atao somary kelikely noho ity na atao somary lehibe noho ity dia azo atao daholo zany azo atao tsara mihitsy zany na couleur koa raha afaka misafidinareo ohatra zao mantsy hoe ity zao misy le bebe kokoa mbola style baolina ihany le ity eny tompoko mbola baolina misy indray ity mitovitovy an'le teo ihany zany ity fa ity indray izy mode GM indray zany izy fa sady misy hoditromby izy no misy an'ilay cordon dia ity indray zany tena tona entana maro be mihitsy izy indray raha hoan'le olona tia loko taitaitra mananaitra ireny zany izy dia ity tena mety be ho anareo ity mafy tsara daholo na ny tahony ary ohatran'izao ay motif antika misy ohatry mivonitra kely eny tompoko samy hafa motif araky ny hitantsika tao anatin'ny arakasa teo dia hitonko mbola manome le détail ohatran'izao mantsy ny tena mahafinaritra amin'le poketra hitanareo le couture le fe mavy iny détail tena ohatrany mety be mampifanaraka be an'le izy ny tao anty iny ty tao anty bonbon karazana bonbon fa tena mafy ohatran'izao tsara tarehy tena tsara tarehy vita tanana avokoa ity hitantsika teto ity mena lokony azonao atao loko izay tianareo afaka misafidy sara regny karazany hafa indray tsika lolo taina ny efa ambanimbany fa tsara kely daholo koa ty tena jerenareo mbola vaovao na le fermeture mbola le misafidy ianao hoe ataoko makaty sa ataoko makaty famoana azy ty indray aloha sadre sara ity indray zany neny aloha zany hatreto dia nezahana asiana ho anarana nataoko anarana izy ity zao dia rafitra satria tamin'ity nanaovanay an'le resaka point voalohany zany dia natao mirafitra tsara daholo moa zany izy rehetra fa ity zao modèle rafitra indray ohatran'izao indray izy misy hoditra ihany koa izy dia misy doublure mafy tsara hatrany dia mateza ihany koa sac dame zany ity fa mety ihany koa na ho anareo tovovavy ary tian'le sac à main reny izy dia mety tsara foana resaka design aloha tena mitady mihitsy nareo hoe inona indray ny tendance tena reo rehetrarehetra dia tafiditra sy mahatsara anatin'ny tendance mihitsy tendance ihany koa mantsy amin'izao le zavatra kelikely efa malaza hatramin'izay ny zavatra lehibe fa miverina indray zao ny zavatra hoe kelikely zavatra minimini mafatifaty kely tahaka izao zegny jerentsika zao reto ity zao modèle nay farany ity bandoulière izy zany bandoulière mihaja moa zany izy mihaja foana reto izy zao fuchsia dia ty bleu canard fa ny fermoirany zany no mahasamy hafa anazy fa afaka manao an'izay tianareo rehetra mihitsy zay ndrasiny hoe sokafaka kely ohatr'izao izy raha ohatra hoe misokatra dia misy doublure ihany izy dia misy petit poche kely foana ny ao anatiny ohatr'izay daholo zany ny ankamaroan'ny sac vokarinay tony tsy miofo tony tsy atahorana miofo lavable moa ianao teo eny tompoko lavable izy afaka sasana tsara ty izy raha ohatra hoe le bleu canard dia misafidy fosinareo miankina amin'le tena sy miankina amin'izay loko tena mambaviny fonareo raha izy roa zany dia tonga dia raha izy roa zany zay renareo nkeny akantony ohatran'izao fitovy ihany afaka atao azo atao ohatran'izao zany ty amin'ny tahony nefa ny azo atao tanana kely ohatran'izao fotsiny dia asitrika reto mety ihany koa zay tianareo mihitsy ao anatin'le izy dia ohatran'izao reto izany anarandreto reto mbola sy anarany izy moa ny anarany adinony anarany fa be loatra ihany koa tena be loatra na zavatra nataon'izy ireo ato tsara tarehy kely na mitsapan'le izy ary ianao tsapanao hoe zavatra mafimafy zavatra maharitra zany le izy fa hoe zavatra mora potika na hoe entiny indray mandeha dia mety ho ivana zavatra ohatran'izany fa tena mafy le kalitao an'le izy le izy ihany koa na misy zavatra na tsy misy zavatra ao anatiny dia mijanona ohatran'izao foana ny formany tena indray tena fahaiza manao ny vodina Madagascar manokana na misy zavatra na tsy misy zavatra dia mijanona ohatran'izao foana ny forme amin'ity poketra ity dia sady mety ho haingony ny fitoerana akanjonao ao ilay izy zany tsara tarehy tahaka izao ndao iresaka hafa indray tsika fa
Mitomany anankiroa reto madame Vonona reto rehefa anareo. Ty zao mitovitovy an'ilay teo ihany izy ity indray amin'ny natiora modèle natiora izy ity fa modèle natiora anay zany ty aloha izy niazahana misy an'ity point hafa kely ity zany eto ivelany eto. Ity modèle ity zany dia efa taloloha kely ity modèle ity fa amin'izao izy efa noavaozinay zany ny mba ho tsaratsara kokoa mba ity mantsy zao raha jerentsika dia somary malefadefaka. Taloha izy ity fa araka mahasatanana anazy lasainay anareo moa dia mahita an'izay mampatsara azy miandalana eny zany zay. Tsaraina miandalana eny foana zahatra rehetra. Ity indray ary tsara kely mihitsy koa iny. Ity zao sac épaule ihany izy ity fa eny afaka atao sac à main ihany koa izy multicolore kely afaka atao ohatra zao ihany koa ny couleur ho anareo izay commande-nareo zany afaka avoakanay ihany koa. Dia ity zao mety amin'ny événement rehetra koa mety ihany koa nefa ity na hoentinao mandeha metsetsena eny ary asianao vola ohatran'izay. Misy doublure misy petit poche hatrany izy zany. Tena tsara kely sady somary hafandray le hitanareo efa ohatra hoe uni fa ty le lokony zany ohatra misy maramara zay mifangaro kely dia iny ihany koa tena mahatsara azy. Ity indray madame Vonona hoditra. Ie, ity zao hoditra zany hoe ity koa zao ny création anay voalohany tamin'ny hoditra zany izy ity dia izy zao mbola andalam-panamboarana moa zany izy fa efa mivoavoaka ihany ny formany amin'izao bandoulière kely zany izy ity fa afaka manao ihany koa zahay na sac dame na izay mety aminareo afaka ataonay réalisenay hoditra ihany koa zany le izy hoditra vita eto toerana mafy tsara. Amaraparantsika azy ty misy tena hoe hafa kely ihany koa raha tamin'ireo rehetrarehetra ireo le modèle sy le design le izy. Ity zao commande-na client farany teo dia mbola tsisy anarana koa zany ty fa misy hoditra ihany koa izy dia cordon mazava ho azy niazahana natao mafy tsara foana moa zany izy mijanona ohatra zao ihany koa paoziny atona entana maromaro kely ihany izy mety ho antsika reny mety ho antsika tovovavy mety ho antsika rehetra zany izy mazaka événement tsara ihany koa. Ity ve le client mihitsy no hay atao ohatr'izao le modèle ty zao commande-na client mihitsy ny teny hoe atao ohatr'izao le izy dia miezaka miréaliser zany zay anomeny tsara indrindra ho anareo. Anareo kely ato ambadika ito tena mahafakely azy zao izy hita tsara le izy le ohatra mifampiditra io zany dia mahafinaritra be tena tsara sy hitako tsony izay ambara fa misy karazany maro be anasanantsika rehetra hitsidika ny page Facebook asa raha misy ny hafatra i madame Vonona maraparana antsika n'izao fivahiniananao ato anatin'ny fandaharana kolontsara izao. Ny hafatra ho antsika moa zany dia atombohy foana izay fahaizanao fa tsy maintsy mihitatra foana io dia lasa lavitra foana ianao dia akino amin'Andriamanitra tanjonao fa isika malagasy mahay zavatra daholo dia eo amin'ilay prix tiako tenena kely maro be anareo miteny hoe lafo fa ao ambadika iny misy asa atao misy ihany koa ny miezaka mitady izay hampatsara anazy zay ny akora ihany koa eo an-daniny misy vidiny dia tsy lafo zany le izy raha ohatra hoe mihoatra amin'ny vokatra vita amin'ilay izy fa manentana antsika rehetra andifa ny vita gasy hatrany fa tsy mena mita amin'izareo afany ivelany zareo. Magasitraka ny madame Vonona tato anatin'ny izay resadresaka izay dia zao tsaratarehkely tena tsaratarehkely tsy hita hoe iza no safidiana fa dia ianareo no heriny mino fa mbola eontsika manaraka ity tao zavatra sy ny asa famoronana ity dia mimetraka mandram-piaonana ny madame Vonona. Eny tompoko makasitraka antsika rehetra nanaraka amin'ny fandaharana dia mandram-piaona daholo.
manana pejy Facebook izy ireo raha toa ka hoe mahaliana anareo ny fampizarantsika teto i tsipika Vonona Madagascar zay no anaran'ilay pejy. Hoampisika kosa ary zao ny sary sarin'ireo vokatra izay vokarin'ny vahinintsika anomezana fahafaham-pony maso akafizary. Reny vokatra mahafinaritra reny ihany koa no entina indray mamarana ny fandarana kolotsara androany mankasitraka antsika rehetra nanjoy an'izay hatramin'ny farany. Raha toa ka hoe mila famerenana ianareo na hoe tsy naraka hatramin'ny voalohany dia misy tokoa izany. Isaky ny alatsinainy manomboka amin'ny 2:05 sy ny lakamisy manomboka amin'ny 2:07 ny famerenana ny fandarana kolotsara. Mandeha kosa isaky ny sabotsy manomboka amin'ny 1:05 ariva. Raha hoe mahaliana anareo ny vahiny ato anatin'ny fandarana ampiseho ny zavakanto ataonareo, ampiseho ny asatanana ataonareo dia aza misalasala mihitsy manoratra ao amin'ny pejy Facebook Mino Sokolo na ihany koa miantso ny larana izay voasoratra eo ambany io azonareo antsony amin'ny ora fisokafan'ny birao. Mankasitraka antsika rehetra ary ho manaraka indray. Mirary soa.